Rapitsy no anomboka amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina ao Mahamasina ilay hetsika la Grande Braderie de Madagascar isan'ny tazana ao anatin'izany hetsika izany manomboka rahampitso ary ny laharana fafolo amin'ilay boky sy DVD fampianarana manao irony karazana sakafo charcuterie irony. Apprenti maga no vokatra hoentin-jareo avy ao anivon'ny Articom. Kafaliana lehibe indray no anoloranay atao amin'ny Articom ny boky vaovao zany édition voaka farany izy ity momba ny charcuterie zay efa nandrasanareo hatramin'izay. Izy ity moa zany dia manomboka mivoaka manomboka rapitso zay hitanareo any amin'ny braderie sy any atao amin'ny birao an'ny Articom na misy an'ireny ankizinay ireny mandeha eny an-dalana eny dia afaka mividy an'izay nareo. Toy ny isaky mandeha ihany zany dia misy fampianarana omenanareo maimaimpona rehefa mividy an'ilay boky nareo. Édition nandrasanareo tokoa izy ity satria manaraka an'izy ity mbola misy édition anankiray ivoaka ray volana ao aoriana zao itenenantsika zao. Koa manasanareo izay zany mba samy andray anjara amin'izy fa efa ela tokoa ny andrasantsika an'izy ity angambany. Ao aorianan'izay mbola misy édition vaovao hafa indray koa ho avoakanay aminareo ka dia manetra aminareo zany izahay mba andray anjara amin'ilay izy fa tsy afaky antoka anareo tokoa zany zay boky avoakanay miaraka amin'ilay DVD. Le charcuterie zany dia ahitantsika ny mortadelle, cervelas, pâté de foie, balotine, galantine, folo ny isan'ny karazana charcuterie hitantsika ao anatiny. Toy izay ihany koa ny édition manaraka azy eo.